Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Nangatak'angatra. Tantara nosoratan'i Adamainty. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sinezy. Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nangatak'angatra. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faha-efatra. Eto aloha miafina. Lasa juste. Dia tena tena tsy haiko ilay tena valaka. Efa hoe za nge fa miteny an'lisany fa lolo ahy iny sipa iny e. Mangina ialahy ka. Mangina. Tena Tena olona ity izany mihazakazaka izany e! Aleo ialahy hanaovako azy. Tonga dia velesiko amin'ity hazo be ity. Esa! Roa. Telo! Taremo! Manaiky ary ity fa inona ary ity ataonao ity e? Tena saika maty aho marina. Tifi-janahary tsy nahavoa an'ilay tao. Fa taiza ialahy ity e? Tena zao rangahy. Andao hody izy izy mitsam. Maty aty tsika amin'ny farany. Efa saika maty aho. Hay lolika ala tsy vanona iny. Tena nangataka angatra aloha ity tsika. Ny blem-ako izao dia le solomody ondry lasa lelolo iny. Sa zany tokoa ity le hoe ny vola tokoa kay alolo? Aza mitapy eo lesy e. Efa niaina ary ity no ilana araka mbola mianiany ihany ialahy. Dia ahoana ary ity ry Manaitra? Ialahy no tompon'andraikitra amin'izao. Ahoana amin'ny ahoana le mitapy ity fa andao ndeha hody e. Mbola mitady hanao inona indray lisany? Aleo angamba aloha zao lesy no ndeha atao e. Inona indray e? Aza manosika lesy f'inona ary ty a! Taretra ihany lesy ny manosika avy ao aoriana ao a! Ialahy no ohatran'ny rian'ny tsy handeha reniko izany lazain'lah fa manosika an'lah. Ahoana, misy lalana mivoaka ve ity? Hum, tena tsisy lesy a! Nefa ange ity tadidiko tsara fa teto tsika le niditra teo e! Itsy izao le laona vato nisy nitoto vary teo, de ireo, ireo le vato nolalaovin'ilay ankizy vavy kely iny, jereo ange! Dia aiza koa le trano teto ka, hein? Mahagaga. Hum, tena zay ary zalahy vao tena resy lahatra. Tafiditra ato anaty garaba araka le soratra tamin'le daba nandehanantsika tary iny tsika. Any ka na ny lalana mivoaka ary ty tsy misy intsony. Tena zay zany vao tena ho very faty ety ankodahoda aty tsika. Ohatra fa toa maty ho azy le jiro. Fa ahoana koa ary zany e? Ino hoa? Aa, velomy haingana lesy fa maizina be tsy ahità mitsinjo mihitsy a! Ny andro koa ty mbola maizim-bolana be mihitsy. Mbola izy mijanona. Ahoana lesy e? Inona daholo izany feon'olona be dia be izany e? Sady ohatran'ny feo hafahafa be mihitsy nge, sady mampivarahontsana e! Aa, tena, tena matahotra ary izy mitsam e! Sady izany indray tsy alangana tsy vanona iny. Ao velomy haingana lesy le jiro fa inona ary ty ataon'le ty a? Tena tsy mety velona intsony ry ty a. Naninona ho azy teo koa ry ty jiro ty? Aa omeo ahy ty lesy hoe velomiko, omeo ty. Iny e. Eto tsy misy tafavoaka velona zany na ray ary raha tsy vita ny valifatiko e! Misy misy tany mangatsiaka be zany sady misy misintona misy misintona aa aa e! Tareta! Tareta! Fa aiza ialahy teo e? Fa aiza ialahy zany e? Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo fa lasa ny ahy e! Vonjeo zalahy! Mbola ity manaitra. Lasa any ny akamako. Lasa any lesy taretra. Ah, milamina aloha ialahy dia mitonify. Inona ary ity e? Jereo aho dia mangina. Ah, tsy misy milamina izany eo. Mangina hoa lasa. Ialahy ihany izao no nahatonga an'izao. Raha tsy nentin'lah nangataka an'iny angatra iny izay izao, tsy nisy an'izao. Aiza e? Aiza hoa? Raha manakambo ity le angatra tsy vanona ity dia avereno ny solom-bodiondrinay a! Aiza va? Veloma lesy taretra. Ao, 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 ao. Mangina lesy, Blema, mangina lesy a. Ok'izay, ao lesy a, ok'izay, ok'izay. Tere. Viva 98.8. Fa mitetiky no aiza ô! Mbola tsy nifarana anie ny lanonana e! Mba avelao re izay andeha ry vololona fa dia nanao inona loatra anao izay dia ampijaliana ohatr'izao e! Ah, tena mba miangavy re! Dia ah, lelafiko ny faladianao e! Ialana tsiny raha hoe nisy tsy nety nataonay taminao any a! Aza mandalika ohatran'io lesy e! Ah, tena Mitsangana e! mifonona. Sady aiza koa misy angatra misy faladia izany ity fa ialahy ve mitapy a! Mba misy io asaina. Sady efa io ihany nge no nahatonga antsika ohatran'izao ko mbola io ihany koa no ialany tsiny e! Zany ary zatovo e! Ay, maty amarina. Aza vonoina re ahy e! Mbola kely anaka angahy e! Sady mbola betsaka ny bilengomako. Mifona re e! Za koa no maty e! Ay! Ay! Ka tena tena badenina marina. Ah, oka re izy ry vololona. Za vonoina raha hamono ihany ianao fa avelao izy any, avelao izy ry vololona. Mbola ho avy ny anjaranao fa ty aloha izao vonoiko. Matiko tena androany. Zay, vita ny amin'ity. Andriamanitro, marina raha tsy feon'Andriambololona izany. Aleo aty ny lalako fa ohatran'ny aty izany feo izany. Blema, blema, blema hoa. Aza ilaozan'lah lesy ah. Mifohaza lesy raha blema. Mifohaza lesy raha blema. Mifohaza lesy elah. Mbola ety ry blema. Efa vita ny amin'io e. Anjaranao indray izao. Ka henoy tsara aho. Vololona. Hoentiko manaraka any anaty afo izay nandevenan'ny rainao ny vatako sy ny fianakaviako ianao. Mba ho solon'ny ain'ireo olona tsy manan-tsiny namoy ny ainy tamin'izany. Maninona tsara hoe? Ary afo avy aiza koa ireto mirehitra ireto e? Marina raha tsy afon'angatra ity marina. Amindrao fo re tompoko ô. Aza vonoina fa avelao handeha hody hamonjy ny vady aman-janako e. Ataoko adala ianao ka tezitra. Nga moa efa manambady indray Andriamatoa Manaitra? Izao ny sahaza anareo lehilahy mampijaly vady sy matim-behivavy tony. Tarana banjo marina foto-bonimba a! Ohatran'izaho mihitsy ny namitahan'ny rainao ahy. Nilaza tsy mbola manambady ohatranao koa. Raha ny afo indray, aza gaga fa ohatran'izao ny afo nandevona ny tanàna sy ny mponina rehetra teto Ambohimanana, izay lasa Ambohidavenona ankehitriny. Noho ny hetraketraky ny rainao sy ireo namany ihany anefa izany, ka ankehitriny ianao no hamitako ny valifatiko. Ka noho izany, taona. Tena mbola tsy nahita zavatra mampihoron-koditra ohatran'ity aho marina a! Lasa any ihany ilay zatovolahy no maty ho azy koa ilay afo. Ireny marina izany no atao hoe afon'angatra. Ary aleo tsapaina aloha sao mbola velona ihany ity tovolahy anankiray ity. Ehe, ohatran'ny mbola miaina anie izy izany e! Aleo hizahako bataina dia hoentina miala eto aloha dia avy eo mijery olona hanampy ahy hitondra azy. Viva Radio nanolotra ho anao teo Nangatakangatra. Tantara nosoratan'i Adamanty. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sinezy Faly. Niaraka tamin'i Fety Raobelina. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Nangatakangatra. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.